tatoaza miasianao na dia tsy tany masoaza miasianao tsy mitsatra fa miasa foana ianao tsy mitsatra fa miasa foana tsy fantatro azy na dia tsy fantatro aza miasianao na dia tsy tany masoaza miasianao tsy mitsatra fa miasa foana ianao tsy mitsatra fa miasa na dia tsy fantatro azy na dia tsy fantatro aza tsy tany maso na dia tsy tany masoaza miasianao tsy mitsatra fa miasa foana ianao tsy mitsatra fa miasa ray mandeha na dia tsy fantatro aza na dia tsy tany maso na dia tsy tany masoaza miasianao tsy mitsatra fa miasa foana ianao tsy mitsatra fa miasa foana ianao zay maizy ianao aiza zay maizy ianao aiza zay maizy ianao zay maizy ianao zay maizy Fafana irano masa sitranenao ny fomaratra ianao no vaolana aiza le pira Jesosy fafanao ny rano maso sitranenao ny fomaratra ianao no vaolana Deuxième somarelza, deuxième somarelza. Il fait tout ça. Nade tsy fantatro aza miasianao na dia tsy tany masoaza miasianao tsy mitsatra fa miasa foana ianao tsy mitsatra fa miasa foana ianao na tsy fantatro na dia tsy fantatro aza na dia tsy tany maso na dia tsy tany masoaza miasianao tsy mitsatra fa miasa foana ianao fa miasa foana ianao na dia tsy fantatro na dia tsy fantatro aza na dia tsy tany maso na dia tsy tany masoaza miasianao tsy mitsatra fa miasa foana na dia tsy fantatro na dia tsy fantatro aza miasa tsy tany maso na dia tsy tany masoaza miasianao tsy mitsatra fa miasa foana na dia tsy fantatro aza na dia tsy fantatro aza miasianao na dia tsy tany masoaza miasianao tsy mitsatra fa miasa foana ianao tsy mitsatra fa miasa foana na dia tsy fantatro aza miasianao na dia tsy tany masoaza miasianao mikasikiany fo haleluya mitsaokanao haleluya mitsaokanao eto ianao manasitranany foko haleluya mitsaokanao haleluya mitsaokanao eto ianao mamboatra fiainana eto ianao manamboatra fiainana
over now. It's over now. Eternal man of button full. Eternal man of button full. It's over now. Babler. Zakana. Oh la la la. Azaleira. Ira. Mafleira. Yatwis. Amo mafleira. Sai mais no. Pa no la la la. Sai mais no. Hallelujah. Woo! Hallelujah. Send my easier now. Yet now. Hallelujah. Igasikara nai ba ufanza kana orutsai tumpwa ifanai masina Jesu Christio. Yet now. Misi alelu mafie tukuni puaka. Eternal. Otoneta derar ver nifsa. Eternal. Ay. Ruam sifulu se arrivo. Atau jika kita katakan ruam sifulu se arrivo. Jesu Christio. Seu verna scaf tupo. Christio, seu yana, eternal,
Eucharistia Iseulana Anglaira Pula mzatseri vuosana ni amin'ny avy indrindra. Haleluya Hosana efa pula mzato sy arivo atao izany ira fiderana zany voninahitra ho an'Andriamanitra. Andreraka mihitsy le folara de la tête nahira sy tia raha voalatsaka dia hatramin'ny mangatsiatsiaka. Efa pula mzato sy arivo. Haleluya Hosana any amin'ny avy indrindra. Ianao ilay mpanjaka lehibe mpanorona an'izao rehetra. Eto izy amin'ity maraina ity teranao izay raha. Mideranao zay riray tonga eto amin'ny fanatreana. Makalazanao zay Teranao zay ray mideranao zay riray tonga eto amin'ny fanatreana. Makalazanao Asante tuntanako
fokono atolotro ny fokono atolotro sezavi andrianana. Alleluia, wasana ny miavindrita. Alleluia, hosana Alleluia, wasana ni miavindrita. Alleluia, wasana ni miavindrita. Alleluia, wayame miavindrita. Alleluia, wasana ni miavindrita. Alleluia, wasana ni miavindrita. Alleluia, wasana wayame miavindrita. Panurina izore tizo panurina izore tizo. Haleluya, atakuongeza beni. Haleluya, haleluya. Etizam somarena izao la yavindita panzagalaibe panurna zore trao. Haleluya, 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 haleluya. Manzaka hapuna yano yantiana okabawetsara le peu okabawetsara le basse fati manzaka. Esa zany le lava ohatra ny aigu daholo tokony hoe ny tsara le bo aoary manjaka. Misy olona avy atao am-piangonana amin'izao vavaka atao talata velona. Halleluja, halleluja. 975 975 975 Lela oh ma apuna ya now ya na sia zairira lela manoi manzaka ma hey oh ma apuna ya now ya na tiana no ma zairira
Hallelujah. Tena talata velona marina mihitsy any izy ty dia tena velona miaina tsara mihitsy a. Hallelujah, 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 hallelujah. Apakarina mihitsy le clé amin'izay miakatra hatrany amin'ilay ampana. Hallelujah, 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 hallelujah. Ao anaty aizina no nantsoinao mpanota ratsy sady tsy mendrika nitsonganao tena vanao nasianao any atsaranao tsy manenina ndray ahatra ny manenina zany fa ny tena marina tsy manenina na dia misy zavatra mafy mahazo azy mampalahelo mihitsy zao ny mahazo antsika tsy mampanenina engany tsisy olona nenina engany tsisy olona nenina nanenina mihitsy ananao vako fanaritra be dia be ve aoka tsisy an'izany teny zany mihitsy androany fanamasina dia te ahianao anao miteny tsy nanenina samy miteny an'izay isa roa telo tsy nanenina ray mandeha isa roa telo tsy nanenina ray faransis isa roa telo tsy nanenina tsika arynira fiderana amin'ny andininy falo dia mitsangana ny zanak'Andriamanitra. This is
Tena isika rehetra samiary mitsangana. Rosoatra tsy emotra tsy jery ireo sakana fa manana anao mpanoro sy mpananatra zay maritra. Sotra Jesosy. Halleluja. Andehanananja amin'ilay lampariolabe. Rosoatra tsy emotra. Rosoatra tsy emotra tsy jery ireo sakana fa manana anao mpanoro sy mpananatra zay maharitra sy manetry tena dehanananja amin'ilay lapa tsy nanena. Halleluja. Sotra Jesosy. Sotra Jesosy. Halleluja, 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 halleluja. Sotra Jesosy. Sotra Jesosy. Sotra Jesosy. Halleluja. Ne fommo tukiao farumeni tsara indrindrinao no molo sarotrazare ny lalana tsy nanenao tsy nanenao tsy nanenao ranana piano na residana mafiasa indraindray ne fomma tukiao farumeni tsara indrindrinao no molo sarotrazare ny lalana. Ivavaka isika ho an'ny tenin'Andriamanitra. Fanamasinao ianao andreneny ho anjaka eto amin'izao anio izao fanamasinao misaotra betsaka amin'izany ira fiteran'izany. Egnaniany fanamasina mbola anjaka ompona eo amin'ny fiainona toroteny mba tena ho tsapanay fa ny fanamasina miasa eto dia mamonjy manafaka ary mahavelona tokoa. Fiainony fanamasina ny mpanomponao isory amin'ny ositra vaovao indray ny mpanompon'Andriamanitra hitory ny teninao amin'izao maraina vaovao izao. Sotra betsaka Andriamanitra amin'izany rehetra izany tena manantena. Mino hafa ianao hiasa tsisy zavatra tsy hainao atao matoky ianao tanteraka. Halleluja, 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 halleluja. Kufenuni fanaima sinao pamunzio utsapaku fatena iano teso tintena fenu fatena
Alleluia. Faly ravoravo ao amin'ny tompo fanatritava amintsika tsirairay avy indray amin'izao maraina izao a manolotra fiarabana ho atsika raha lasanam-pavy malalo amin'ny tompo. Alleluia. Inao fa faly ianao a tonga ato an-tranon'Andriamanitra. Androso avy hatrany itsika lasa dia lasa ny fotoana andre ny ten'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Raha niaraka aminao ary ny Baiboly dia sokafintsika izay voasoratra ao amin'ny Apokalipsy toko fa 12:4. Apokalipsy toko fa 12:4 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Sambatra izay manasa ny akanjony mba hananany fahefana amin'ny hazonaina sy dirany amin'ny vavahady ho ao an-tanàna. Ny raisitsika dia ny hoe mba hananany fahefana amin'ny hazonaina sy hidirany amin'ny vavahady ho ao an-tanàna. Tsy afaka hanana fahefana hihinana anendry ny hazonaina ianao raha tsy tafiditra ao amin'ny vavahady. Tsy afaka ho tonga ao an-tanàna ianao raha tsy miditra na mandalo eo amin'ny vavahady aloha. Ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fa 3:2. Asan'ny apôstôly toko fa 3:2. Amin'ny anaran'i Jesosy ary nisy nitondra lehilahy malemy tongotra hatrany an-kibon'ny reniny izay napetrany isan'andro teo alohan'ny vavahadin'ny tempoly ilay atao hoe hitsara endrika mba hangataka fiantrana amin'izay miditra teo ankianjan'ny tempoly. Bokin'ny Estera toko fa 2. Estera toko fa 2:7. Ary raha nisy Virjina novoriana fanoroany dia nipetraka teo am-bavahadin'ny mpanjaka Mordekay. 20. Tamin'izany andro izany raha Mordekay nipetraka teo am-bavahadin'ny mpanjaka dia tezitra bigitana sy taresy roa lahy santsindran'ny mpanjaka dia ilay niambona teo ambaravarana ka nitady hamono nisy roa sy mpanjaka izy. Ary fantatry Mordekay izany ka nambarany tamin'ny Estera vadin'ny mpanjaka dia nambarany Estera tamin'ny mpanjaka kosa izany araka ny nampilazaina Mordekay azy. Ary rehefa nodinina izany zavatra izany dia indro marina ka dia nantona tamin'ny hazo izy roa lahy ary nosoratana tao amin'ny bokin'ny tantara teo anatrehan'ny mpanjaka izany. Ny lohahevitra entina ho antsika amin'ity marain'ity dia ny hoe vavahady. Teneno leo akafianao hoe vavahady. Leo akafananao koa hoe vavahady. Alleluia. Dia leo arinanao mitsikitsika aminao io koa hoe vavahady. Aza miresaka amin'ilay mototra io mihitsy. Raha mototra leo akaikinao aza miteny amin'ny mihitsy na tsara na ratsy. Ina hoe ilay lohahevitra amin'ity marain'ity mangetaeta maniry andray izany fampianarana izany venao tompoko. Vavahady. Misy teboka vitsivitsy
ireo olona eo am-bavahady fahendrena iainana eo am-bavahady, fantaro karazana vavahadinina no idiranao. Voalohany rahalahy sy anabavy amin'ny Tompo Jesosy dia niteny hoe izao no vavahady. Aleluia, aleluia. Ny vavahady dia karazana fiainana. Ten'Andriamanitra dia milaza manao hoe malalaka ny faravarana makany amin'ny fahaverezana ka dia maro ny makany tery ny lalana ary tery ny vavahady makany amin'ny fiainakavitsy sy ny mahita azy. Miankina amin'ny varavarana idiranao, ijoroanao, mahatamananao no karazana fiainana ho azonao sy ho hitanao. Aleluia. Hoy zay ny boky ny Apokalipsy, sambatra izay manasa ny akanjony mba hananany fahefana miditra ao amin'ny vavahady ho ao an-tanàna. Tsy afaka miditra makao andapa ianao raha tsy mandalo ary manaiky hiditra eo amin'ny vavahady aloha. Dia rao ny Tompo amin'izany. Zay mahatonga an' Jesosy teny manao hoe izao no lalana, tsy misy makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny lalako. Izao no lalana sy fiainana. Lalana aloha vao fiainana. Ilay Jesosy zay miteny hoe izao no lalana dia miteny izy hoe izao no vavahady. Izao no vavahady, raha izao no idirany olona dia ahazo hanina izy. Zany dia maneho amintsika fa eo am-bavahady aloha, mandalo eo am-bavahady ianao vao afaka makao andapa. Izany indrindra nitondrana izao fampianarana izao ny hoe vavahady. Mila mahalala an'izany ianao, mahafantatra an'izany ianao mba hanananao fiainana be dia be. Zay mahatonga Jesosy teny manao izay mino mahalala izy ilay vavahady dia hanana fiainana be dia be izy. Ny vavahady no fidirana makao andapa. Mpangalatra sy jiolao i Jesosy zay tsy miditra eo amin'ny vavahady. Rehefa tsy malala ny vavahady ianao, tsy mahita ny vavahady ianao, dia ametraka anao ary atonga anao ho tonga mpangalatra sy ho jiolahy izany amin'ny farany. Izay manam-paniriana, izay manana etaeta, hitoetra ao andapa, dia tsy maintsy mandalo eo am-bavahady izy. Izay mety maniry fiainana dia tsy maintsy miditra eo am-bavahady izy. Tsy maintsy mifidy karazana vavahady idiranao ianao. Andriamanitra no tompony ho avinao dia mampandalo ianao, mametraka anao ho eo am-bavahady. Ohatra, Mordekay dia nandany fotoana maro nipetrahana teo am-bavahady talohany nanandrantana azy ho anisan'ny mpanapaka tao andapa. Ao amin'ny Estera toko 2:7. Estera toko 2:7 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nisy filijina novoriana fanroany dia nipetraka teo am-bavahady ny mpanjaka Mordekay. Eo amin'ny 9:20 dia voalaza fa raha Mordekay nipetraka teo am-bavahady ny mpanjaka. Andriamanitra dia mametraka anao eo am-bavahady aloha. Aleluia.
eo ambavady no akana fanapahana. Ohatra Absaloma ao amin'ny Samuela faharoa toko 15:1. Ary no niafaka zany Absaloma dia no makale Siray sy soavaly ary olona 50 ho mpiazakazaka eo anoloany. Ary Absaloma fomaraina koa dia nijanona teo nilan'ny lalina keo ambavahady. Ary raha misy olona manana ady entina any am-panjaka ho tsaraina dia natsony Absaloma ka nanontaniany hoe avy any amin'ny tanàna ninona ianao? Ary izy avy any ananina amin'ny fireneny Israely mpanomponao. Ary io Absaloma eny tsara sy marina ny raharanao saingy tsy misy olona voatendry mpanjaka iaino anao. Ajanoko hatreo eo ambavady no toerana akana fanapahana. Teo ambavady no nakany Absaloma fanapahana. Teo no nanonganany sy nikominy tamin'ny Davida rainy. Ny vavahady dia toerana iray fakana fanapahana. Izay indrindra no ametrahana Andriamanitra anao eo ambavahady aloha. Aleluia! Zay mahatonga Jesosy teny, zay mahita fiainana. Ohatra Boazy ao amin'ny Rota toko 4:1. Rota toko 4:1. Ary rehefa tafakatra teo ambavady Boaza, averiko indray. Ary rehefa tafakatra teo ambavady Boaza ka nipetraka teo. Ny vavady dia toerana izay fivorian'olona. Rehefa misy zavatra ho tapahana, rehefa misy zavatra ho doniana, rehefa misy fahefana tiana ho raisina, rehefa misy fanapahana tiana ho azo, dia makeo ambavady. Ary Boaza niakatra ka nipetraka teo ambavady. Dia nandalo ilay vanamavitra voalaza dia Boaza ranona irio mity kely ange mipetra eto. Dia nijanona izy ka nipetraka. Tsambikina avetrany amin'ny 15 itsika 15. Ary Boaza tamin'ny olona sy ny vahoaka rehetra, ianareo no vavolombeloko androany fa efa novidiko tamin'ny tanan'ny Naomi izay rehetra ny Meleka sy izay rehetra ny Kiliona sy Malona. Rehefa mandinika ny tantara isika dia teo ambavahady no nandraisany Boaza lolo any Rota sy Elimeleka ary Kiliona sy Malona ary ny fananany rehetra. Toerana izay akana fanapahana. Genesis 3:12. Jesosy dia niaritra teny ivelan'ny vavady talohan'ny nanandratana azy ho tompo sy mpamonjy. Taiza nanandratana an' Jesosy talohan'ny nanandratana azy ho tompo sy mpamonjy dia nandatsaka ny rany. Ary voalaza fa io fandatsahan Jesosy ny rany teo amin'ny hazo fijaliana io dia fiaretana tany ivelan'ny vavady. Ary io lazainy ten'Andriamanitra, oky itsika akeo aminy hivoaka, akeo aminy makaiza, makeo ambavady. Aleluia! Mba handraisatsika ny fahamasinany. Dia raina ny tompo amin'izany. Aleluia! Eo ambavady no tokony ahitananao alohan'ny toeranao ambavady. Ny Baiboly dia milaza masina ny lanitra ny ota tsy ho tafiditra tao. Dia nandatsaka ny rano Jesosy taiza tany ivelan'ny vavady, nidina tety izy. Aleluia! Dia hoy ny lazainy ten'Andriamanitra amin'ny Hebreo 7:17. Hebreo 7:17.
amin'ny anaran'i Jesosy. Manaraka tsara venao, tena manaraka venao, azonao antoka ve fa tena maharaka ianao tompoko. 17 koka isika ivoaka akeo aminy. Aiza izy amin'ny fotoana io, eo am-bavady, any ivelany vavady, dia raina ny tompo. Manino isika tokony ivoaka eo aminy, ho eo amin'ny vavady, mitondra ny latsa izay netiny, ary izy dia teo am-bavady mba hamasina ny olona amin'ny rany. Haleloia. Asaina mivoaka any ivelany toby aloha isika, ho eo am-bavady mba andraisantsika ny fahamasinana amin'ny rany. Dia raina ny tompo amin'izany. Oka ho hita eo am-bavady ianao, mijanona eo am-bavady ianao. Haleloia. Ireo olona maro eo am-bavady ankehitriny. Luka 17:20, 2:4 tapany 2. Maro no hitady hiditra fa tsy ho afaka. Beneveny te hiditra, beneveny olona eo am-bavady. Na iza isika rehetra dia mijoro eo am-bavady. Samy manana ny vavady misy azy itsika hijorony. Manana vavady tianao hidirana ianao, be dia be ny te hiditra fa tsy ho tafiditra. Te hita fiainana ianao, te handova ny fanjakan'Andriamanitra ianao, te hiditra ny fanjakan'ny lanitra ianao. Misy fanapahana tianao azo, misy toerana tianao hidirana, mijoro eo am-bavady ianao. Ten'Andriamanitra dia milaza, maro mitady hiditra fa tsy afaka. Teo am-bavady no nametrany olona any lehilahy malemy hatrany ekipony reniny, mba angataka fiantrana amin'ny olona zay tonga hiditra hivavaka ao amin'ny tempoly. Ao amin'ny Asan'ny Apôstôly 7:2. Dia mahita ty vavahady anankiray malaza ity isika izay antsoina hoe vavahadiny tsara endrika. Ny Asan'ny Apôstôly 7:2, lehilahy malemy tongotra hatrany ekibony reny napetraka isan'andro teo alohan'ny vavahadiny tempoly mba angataka fiantrana. Ny tsara venao, ny vavahady dia toerana angatana, toeram-pangatana. Raha mametraka olona am-bavady, ny ray aman-dreniny ity zazalahy ity dia nametraka azy teo mba angataka. Toerana natokana ho an'ny mpangataka io. Jesosy dia nanao fanoharana ao amin'ny Luka 9:20, dia milaza fa nisy mpitondra teny izay naherina angataka nakeo ambaravara'ilay mpitsara tsy marina. Nanampy fanoharana izy ao amin'ny Luka 9:15, fa misy sakaiza izay nahatra nantontom-baravarana ny namany mba angataka mofo telo noho ny tsy fananany. Voalohany, indraindray tazomin'Andriamanitra ho mpangataka hatrany ianao mba hanamboara ny temponao, mba hianaranao ny atao hoe faharetana, hanamboarana ny toe-tsainao ho tonga olona mpanome sy lala-tanana. Ny mpangataka ihany no tonga olona mpanome any ao ariny. Mihaino tsara ve ianao? Jesosy dia nilaza ilay vavahady, hoy izy, Matteo 7:7, mangata teo mena, toltomy teo voaina, zay mangataka no azo, zay mandondona no voaina. Ina no tondominao? Vavahady. Ina no tondominao? Varavarana. Iza no angatahanao? Jesosy. Haleluya, haleluya. Andriamanitra dia
mametraka anao eo ambavady indraindray. Mba ninny? Mba hianatra ny angataka. Mba hianatra ny angataka. Indraindray dia avelan'Andriamanitra ho mpangataka ianao. Ny tsara ve ianao? Mba hanomanana anao amin'ny hoavy miditra eo ambavady zay vao makao an-dava. Eo ambavady ianao aloha ankehitriny. Ny vavandy maneho ny fiainanao ankehitriny. Ny lamba maneho ny ampitsonao. Mangataka ianao ankehitriny. Raha vitsy ianao tonga mpanome. Mihaino tsara ve ianao? Matuto 19:9. Zay nahazo maimaim-poana dia toy izay raha mahay ianao. Inona tsara? Afaka mizara maimaim-poana anao satria mafimafy moa. Satria ho tonga mizara ianao. Satria nahazo maimaim-poana ianao. Tsy nividy fa nangataka dia nomena zay ho angataka no azo. Halleluja. Halleluja. Ireo mbavady ihany ene no tonga olony lapy. Ireo mitoetra eo mbavady ihany ny toetra ao an-dapa ndray androany. Terao ny tompo amin'izany. Halleluja. Salamo 5:315 5:7 iza ny tahaka ny Jehovah Andriamanitrao, Andriamanitsika, zay mipetraka any amin'ny afo, manangana ny malahelo hiala amin'ny vovoka izy, ary manandratra ny manitra hiala amin'ny zezika, ka mametraka azy ho namany mpanapaka ny olony. Amen sa tsy amen? Andriamanitra dia mametraka ny eo ambavady aloha. Misy fotoana tsy maintsy toeranao eo ambavady hijanonanao eo. Misy fotoana ny fangatahana. Iainanao amin'ny fiantrany afo. Iainanao amin'ny fanampiany afo. Iandrasanao mihitsy ny fahatserovany tenany afo aminao. Iaretanao zany hoe ho tena tsy fantatra ianao indraindray. Tsy arabaina mihitsy ianao indraindray. Mangay ay matetika ianao. Tsy mora neny mangataka. Tsy mora ny mangataka. Mety mampahery teny ianao mangataka tsy voatamaina. Tsy voatamaina ianao fa ndraindray ianao mezan'ny olona, ndraindray ianao tsy mahazo, ndraindray ianao mangana, ndraindray ianao miaritra henatra ianao, ndraindray ianao ivandravandran'olona, ndraindray mahazo teny marary ianao. Andriamanitra ndraindray mametraka anao mbavady eo ambavady aloha. Halleluja. Misy zavatra tian'Andriamanitra mboarina aminao. Hainy tsara ve nareo tanora reto? Ny hoe eo ambavady miaina amin'ny fiantrany hafa, miandry ny hafa ahatsiaro tena ho anao. Ny hoe eo ambavady karazam-piainana mihitsy io, karazana fiainana andalovana. Ohatra, ireo tanora maro be milahatra eo ambavady mitondra valopy hitady asa any amin'ny zone France global, Nedana, Epsilon. Eny hoe mahita filarana la. Atsaka mitanizany efa nilahatra tamin'ireny vavahady ny fiasana milahatra la, ohatrany mampimendra iny, ndraindray milahatra eny iny, miaraka amin'ilay valopy, be dia be milahatra. Dia izay tonga aloha mihitsy, lahatra eo ambavady. Misy ireo efa voantso, efa nao entretien, efa voantso, vita rendez-vous amin'ny directeur, amin'ny PDG, efa miandry eo amin'ny seza fiandrasana, efa ao anatiny ao. Miantsara ve nareo? Misy zany le mbola milahatra ety ivelany, dia efa misy le efa ao anatiny mihitsy, efa tafiditra.
dia efa milahatra eo amin'le varavaran'le chef personnel, dia efa misy W milahatra, dia efa mipetrapetraka eny. Dia le ary ivelan'le mbola milahatra ery olona mbola malotoloto, mbola tsotsotra dona. Fa lefa amin'le ao anatiny eo, lefa anatiny eo reo le fanao entretien, efa miaraka amin'ny fitafiana mihaja, kiraro mangilatra mihitsy, miaraka amin'ny ranomanitra manenty eto, amin'izay hoe mba ho raisina mba ho lany. Efa fa mba mifalifaly ery, efa tafiditra. Fa le ary mbola ary ambavady ry mbola milahatra zany. Mety ianao le anisany zany angambany, le mbola milahatra ery ambavady. Teo ambavady no nandolian'ny rehetra teo alohany namana. Rehefa mandalo namana dia namordeka teo ambavady azy, dia nitereny namana mba andohalika eo anatin'ny namana. Didiny mpanjaka io ny hoe eo ambavady anerenanao anao ny zavatra tsy tokony ataonao aza indraindray. Toerana fampiondriananao io, toerana mpandoleananao, toerana iray zay atonga anao dia hika mafy hoe aiza zay zoko, zanga tsy mba olona mihitsy. Toerana zay mety mahatonga anao, mety hitaraina mihitsy, tsy rariny mihitsy zao rangahy. Ny anankiray amin'ireto no zavatra mety tonga ao anatinao ary manakoako ao anatinao. Neny tsara venao. Angaty so lehibe aho. Fandeviasany erangany toerany. Mitiara-tsarety ny fiainana. Anao ny aleha anany retory. Anao le retory makay zary reto e. Dia efa tonga eo ambavady ianao. Miaritra ny tsirariny eo ianao. Milahatra danina inandro eo ianao. Terenandohalika ianao. Dia misy zavatra mirehitra ao anatinao. Na ity koa ny tonga ao anatinao. Tsy mba nao toy izao aranga rehefa mba tonga lehibe any ao arina. Mafimafy ny aleloia amin'izany. Mafimafy ny aleloia amin'izany. Zany ny atao ambadalovon'Andriamanitra anao, mangataka aloha ianao. Ditanao reo rehefa mangataka, nanday kapsily men'olona anao, le jamba reny, kapsily nalefanao, valy ery le jamba, jeriny kay kapsily. Miaritra eo ianao, voahitsakitsaka eo ianao, eseson'olona ianao, ndandray ianao mangataka mandram-parivy ny andro. Mieritreritra ianao eto ambaravaram-panan-karena, nefa tsy araka n'izany ny vola azonao. Belehibe ny zavatra mety heretanao. Ampandalovin'Andriamanitra an'izany ianao, anomanana ny toe-tsainao sy ny toe-ponao. Halleluja! Enganemba zao ny anakoako anatin'ny sainao, ho anao zay ao ambavady ankehitriny, hita andafy ianao rapitso amin'ny anaran'i Jesosy. Androany ianao eo ambavady rapitso ianao, ho tafity ao an-tapa. Foka izao no zavatra ameno sy anakoako an-tsainao. Tsy mbanao toy izao aranga rehefa lehibe aho. Rehefa mba misy olona mangataka amin'ny tetsoatran'izao mihitsy ny mba ataoko, dia raina ny tompo amin'izany. Halleluja. Misy ireo karazan'olona izay efa ao andapa tsy faly mahita anao eo ambavady mihitsy. Amin'ny Estera 5:17, raha vao nahita any Mordekay teo ambavady namana, tonga dia lotika ny fo, tonga dia tezitra mihitsy izy. Dia laza aminao no hoe mijany eo ambavady, joro eo ambavady, olona hiditra eo ambavady, izany vavahady io Jesosy tsy maintsy miditra ao amiko, izany no lalana. Dia izao no lazaina aminao rehefa eo ambavady ianao. Dia tadidio tsara fa misy ireo karazan'olona zay efa eo an-dapa, tafita ambonoy ianao, eo anoloanao, tsy faly mahita anao. Satria nahoana? Manana faminaniana ianao. Ny olona mijanona eo ambavady, ny olona mino an Jesosy, ny olona manao an Jesosy ho vavadiny. Dia tadidio tsara io fijanonana eo ambavady io,
io fiaretanao io ianao mivavaka io ianao mangataka tsy mitsahatra amin'ny tompo io, tadidio tsara fa faminaniana sahady io. Ny fipetrahany eo am-bavahady dia milaza fa ho ao andapa tsy ho ela ianao. Amena sa tsy amena? Halleluja! Io fijanona ao am-bavahady io faminaniana io, ireny fankalana eny tonga hatramin'ny fifofoana ny ainao mihitsy azy, namana dia ny fofony ainy Mordekay, dia fanambarana sady fa ho ao andapa no hiafaranao. Zay mino an'izany tiako anao menina mafy izy. Raha mba fantatry namana moa fa raha fozan'ny mpanjakany io mipetraka eo am-bavahady io e, na dia manana faminaniana azy ianao, na dia manana teny fikasana azy ianao, na dia voaositra aza ianao, raha fozan'ny mpanjaka Mordekay fa nijanona teo am-bavahady izy. Na inona toerana misy anao, ninona voninahitra ao, dia ty mijanona eo am-bavahady. Halleluja, halleluja. Ohatra Saoly dia efa tao andapy izy, mpanjaka izy, fa nanenjika sy ny fofo any Davida izay mbola nipetraka teo am-bavahady, satria fantany fa Davida ny tsy maintsy ho tonga mpanjaka. Samuela voalohany toko 20, 2:30 sy 1:30. Tena nino mihitsy Saoly fa tsy maintsy ho tonga mpanjaka Davida. Raha eo am-bavahady ianao, fotoana hiaretanao fankalana, fotoana hiaretanao tsy fitiavana, tsotra izao, tsisy antony. Be dia be ny ankalana tsisy antony, enjena tsisy antony, be dia be ny mety hialonana, fa tadidio tsara fa tsy maintsy hiaretanao zany raha tianao hiditra ao andapa. Misy karazana fahendrena izay tokony hainanao. Jesosy dia niteny amin'ny Jaona 5:15-20, halany foana. Ny fahendrena iainana eo am-bavahady mba azonao miditra ao andapa. Hoy ateo, tsy maintsy mijano eo am-bavahady ianao. Izany ho vavahady raha izany idiran'ny olona. Ny hoe vavahady karazana fiainana mihitsy io. Ataonao ahoana moa no miditra makao amin'i Jesosy? Zay natafitoina ny Jiosy, ataon'ilay io ahoana no fanome ny nofony sy ny rano ho antsika. Ary Jesosy izany mofonaina te ilaza Jesosy Kristy fa fiainana izy, karazam-piainana io. Misy zavatra tokony hiainanao eo am-bavahady mba azonao miditra makao andapa. Sambatra izay miaro ny fitafiana mba hananany fahefana amin'ny hazonaina sy hidirany amin'ny vavahady eo tanàna, ahafahanao miditra ao amin'ny vavahady. Dia misy asa tokony ataonao, fanasana ny fitafianao, fitafiana toetra fahendrena tokony iainana. Te hizaran'izany aminao aho amin'ity maraina ity. Alleluja. Zay voata eo am-bavahady ihany no hiditra ho ao amin'ny fitahiana ao andapa. Misy ny fitahiana eo am-bavahady, misy ny fitahiana ao andapa. Mihaino tsara ve ianao? Dia taona miatoko 7:25 amin'ny anaran'i Jesosy. Ho tahina ianao raha miditra, ho tahina ianao raha mivoaka. Miditra sy mivoaka, na dia tsy voateny eo azy, misy vavahady zany eo. Ho tahina ianao miditra, mitaiza. Ho tahina ianao voaka, mivoaka aiza. Aiza ny lalana ivoahanao, aiza ny lalana idiranao, vavahady. Misy zany voata aty ambadiky ny vavahady, misy voata ao anatin'ny vavahady. Dia raha ny tompo amin'izany. Halleluja! Tsy azonao sarana ireo hoe voata ianao
ianao hotaina ianao miditra fa tsy hotaina ianao raha voaka. Zay voata miditra ihany no voatara mivoaka izy. Teraina ny tompo. Ny fitahiana tsy miandry ianao ao andapa. Ny fitahiana tsy miandry ianao rehefa tafiditra ao an-tanàna ianao. Fa ny fitahiana anao dia manomboka ianao eo ambavady. Halleluja. Matotoka 5:9-7:30. Avia ianareo zay notahiny raiko. Avereny notahina. Mafimafy. Notahiny. Izy ny teny hotahiny. Notahiny. Milaza lasa izany. Avia ianareo zay notahiny raiko. Mandova na hoe mitiry ao amin'ny fifalian'ny tompo. Izy ireo vao tafiditra ireo. Ireo izay notahiny talohan'ny nidirana tao. Halleluja. Tany ivelan'ny vavady. Marka 10:30. Eto Jesosy dia miteny, andray avy zato eny izy ankehitriny. Ary ny hoavy dia fiainana mandrakizay. Ny ankehitriny eto milaza ny fitoeranao eo ambavady aloha. Ny hoavy ilay lapo namboarin'ny tompo anao fiainana mandrakizay, na maneho koa ny hoavinao. Ankehitriny lenao ambavady, lenao mbola tsy tafiditra, tsy mbola miditra amin'ny hoavinao, tsy mbola miditra amin'ny anjara voateny hoanao, dia voalaza mandray avy zato eny ianao. Hotahinane zay rehetra eo ambavady amin'ity maraina ity. Halleluja. Mila fitahina ianao. Misy karaza fitahina mila raisinao. Fa amin'izao fiainan'izao, amahanao ambavady ianao ankehitriny, dia tena tehitahanao ny tompo. Misy fitahina ho azo ambavady ho ateo, misy fitahina eo ambavady, eo ihany no azonao izany. Ny fitahina tao Samaria tamin'ny andron'ny Elisa dia voalaza ny faminaniana meloa, fa iseho ary tranga eo ambavady. Mpanjaka faharoa 7:1. Mpanjaka faharoa 7:1. Fa hoy kosa Elisa, meno ny teny Jehova ianareo. Zao nolazainy Jehova, raha pitso toy izao, dia sekela iray ny vidin'ny koba tsara toto eran'ny famarana, ary sekela iray koa ny vidin'ny vary odiaindro ny famarana eo ambavadin'ny Samaria. Eo ambavadin'ny Samaria. Aiza hoe azafady? Aiza? Vavadin'ny Samaria. Aiza nisy an'ilay fitahina? Aiza ny toerana tonoany ny mpaminany hivan'ilay fitahina? Eo ambavadin'ny Samaria. Halleluja. Halleluja. Misy fitahina ho aterin'Andriamanitra ho anao eo ambavady. Halleluja. Ka ho hita eo ambavady ianao, minoy ianao, fa na dia mbola mpangataka azy ianao, na mbola miondrika azy ianao, na mbola atao tsinitsinina azy ianao, na mbola mitavandra ny hafa azy ianao, dia misy fitahina ho aterin'Andriamanitra ho anao eo ambavahady. Halleluja. Ny zavatra nampalahelo anefa teo dia ny fahafatesan'ilay manakajy, mpanafika malaza, olony lapy io, zay vao hitsakitsaka noho ny tsy finoany, tsy nino ny teny, tsy niainy mpitondra afatr'Andriamanitra. Raha tianao ny ho voata, eo ambavady ianao. Ny olona rehetra eo ambavady dia tiany tompo olona mino teny, mino anatra. Halleluja. Zay mahatonga ny ten'Andriamanitra ilaza be dia be ny mandondony eo ambavady.
tompokotopoko va izay anivelany ianareo, tsy zay rehetra manao tompokotopoko fa zay manao sitrapony raiko sy any an-danitra, zay makato. No eo mbavady toeran'ny olona pakato eo, toeran'ny olona minoanatra eo. Halleluja, halleluja. Eo mbavady ianao akehitriny, satria tonga eo amin'ny fotoana ienonao ny tenin'Andriamanitra. Tonga amin'ny fotoana ienonao anatra, tanora zazalahy, tanora zazavavy. Fotoana izao ienonao ny teny sy ny anatry ny ray aman-dreninao, satria mbola eo am-bavady ianao. Fantaro fa Andriamanitra mametraka anao eo am-bavady. Maro ny mbola eo am-bavady ankehitriny, mbola mandady, mbola mangataka, mbola miandry ny fiantseran'ny hafanao angambany ianao, mbola mietry fa Andriamanitra hitanao eo am-bavady, ampahita fity anao eo am-bavady aneny Tompo. Faindrena anankiray tokony anananao, faindreny finoana. Eo am-bavady ny toerana sy fotoana tokony ianaranao ny andeha am-pinoana, hianatra katao ny teny, ino anatra amin'izay. Terao ny Tompo amin'izany. Eo no ny oniversiteny fankatoavana ny teny fa tsy ao an-dapa. Maro amintsika rehefa mivavaka, raha tahinao a Tompo, tena nompanao, raha tahinao a Tompo, tena anao batisa, raha afaka baka dia anao an'izao, fa raha tsy afaka dia tsy anao zany. Raha tsy afaka, mbola itoanota, raha tsy tahina. Manana ny faindreny finoana. Amin'ny Hébreo 5:5 dia miteny fa Jesosy Kristy dia nianatra fanarahana tamin'ny fahoriana netiny na dia zanaka azy. Taiza nitondrany ny fahoriana io, dia ny Hébreo 13:10 fa tany ivelany vavady. Ny lapa dia toeran'ireo mpanaraka, ny lapa dia toeran'ireo pakato, ny fahefana. Mateo 7:1-20 zay manao sitrapony raiko ihany hoy Jesosy Kristy. Ny tena finoana dia tsy misaraka amin'ny fahalalanao, ny fahefan'ny mpanjaka zay azonao porofony aseho amin'ny fanajana feno sy tahotra ary fankatoavana hatrany. Faharoa, fahendreny fanampiana ireo ao an-dapa. Rehefa eo am-bavady ianao akehitriny, inona ny tokony ataonao akehitriny? Ianao zay mitady fiainana, mitovy fiainana mandrakizay, dia tadidio tsara fa misy zavatra andrasana aminao izao sy ianao zay eo am-bavady. Aoka andray anjara sahady isika amin'ny fanampiana ireo olona efa ao an-dapa, ireo olona efa tafavoaka, ireo olona efa lasa lohanao, ireo olona zay mety efa voata, ireo olona zay mety amboninao, raha tianao ny ho tahaka azy, raha tianao ny ho tonga ao an-dapa. Ampio ny mpaminany dia tonga mpaminany ianao. Halleluja, halleluja. Tsy ny fanenjehanao ny olona lonao, tsy ny fialonanao ny olona efa tafita no ahatonganao azo ny toerana, tsy ny famononao azy na ny famingananao azy. Hoe ahongako PCA dia tonga PCA. Halleluja. Enjeko ry. Maro amintsika tsy mba manana an'izany fatakarana izany. Mordekay dia napetraka Andriamanitra teo am-bavady. Meny tsara venao. Raha tsara masona. Aza matory. Iny caméra mandendeny manao direct niny.
hitan'ny olona ny Kanada zao ianao manoko io. Mba manamboara sary tsara ianao e. Aleluia. Aleluia. Vavavy aleluia azafady. Andriamanitra dia nametraka Mordekay nadia finanto rafozan'ny mpanjaka aza. Iza izy ianao tsy manaiky petraka eo am-bavady, petraha eo am-bavady, tsy hanony eo am-bavady, midiry eo am-bavady. Jesosy Kristy ny dikan'izany arao ny toetrany iainy ny fiainan'i Kristy. Haleluia. Manafas. Ko rehefa teo am-bavady Mordekay dia nahita ny Bigitana sy Taresy tsindrano mpanjaka izay nikonikonina amono amin'ny mpanjaka. Reny io. Ary rehefa reny dia lasa izy niresaka tamin'ny tao an-dabo. Raha izara ianao ngamba zany a. Raha mba ianao zao manao zany. Le DG-nao, le directeur-nao misy mitady amono. Zay mihitsy ka. Velao maty any. Velao isy amsavy any mihitsy. Io mba miseho zavatra. Nga tsy tsarokony nataony a. Miavonavona, tsy ampafiriny. Manavakava bolokoditra. Fa Mordekay raha nariany zany dia nanapo mpanjaka izy, niaro mpanjaka izy. Haleluia. Ampio ireo olona efa tafita. Dia rao ny tompo amin'izany. Fa maritana ny atao hoe lapa. Ilay anjara voatendro anao. Lapa. Ilay sary hitany masom-pinoanao. Lapa. Ilay fahitana izay nomen'Andriamanitra anao. Lapa. Ilay toeram-boninahitra miandry anao. Lapa. Ilay fitahinan-drasanao. Lapa. Ilay planin'Andriamanitra ny amin'ny fiainanao. Izay mino an'izany tiako mba hideran'ny tompo izy. Misy asa ilain'Andriamanitra ataonao eo am-bavady. Iza ny teo tonga ny andava mba tsangana ambony tanany. Misy lapa miandry anao. Misy lapa miandry anao. Misy lapa miandry anao. Andriamanitra manana planany amin'ny fiainanao. Eo am-bavady ianao ankehitriny. Dia tadidio tsara fa mila mandray. Andraikitra sahady ianao. Ataovy toy ny olona ao an-dapa-sahady ianao. Ampio izy ireo. Afaka manampy azy ireo ianao. Na dia eto am-bavady aza dia rao ny tompo amin'izany. Tena mihaino venareo e. Miresaka amin'ny olona. Ara-panao. Miresaka amin'ny olona. An'Andriamanitra. Niodiko mihaino ny feoko. Nainaitsika. Dia mangataka tokoa. Vavaka, ampio aho, sitrano aho. Nainaitsika. Dia miorakoraka amena rehefa mahazo teny fikasana. Tsodrano, tsara izany. Fa oko fantatao tsara. Jesosy tsy teny fotsiny. Jesosy tsodrano fotsiny. Jesosy teny fikasana. Jesosy koa lalana. Vavady. Famarinana. Vavady matidirana. Lalana. Natao arahana. Haleluia. Haleluia. Misy asa ilain'Andriamanitra aneo am-bavady. Talohany natonga any Mordekay ho tonga tany an-dapa. Misy asa no tanterahany teo am-bavady. Ary tadidio tsara. Mihaino tsara ve ianao? Tena resy lara ve ianao? Tena mihaino tsara. Iza nipetraka eo am-bavady? Ireo mpiandry varavarana. Ireo mpiambina. Ao amin'ny Jaona 7:7 fa misy ny atao hoe mpiandry ondry. Nampahitan'Andriamanitra olon-dratsy Mordekay. Fa izao anefa mety ny valo-latany iny tranga iny tsy nisy valo-soa teo eo. Ianao vao misy zavatra kely dia mila zay mandraindray. Vao misy zavatra kely dia tifirina sary.
Ary misy karazan'olona tena timitify sary mihitsy, tsy dia asa kely, asa soa kely dia tifirina sary. Zao zay, alatsiny amin'ilay misy zavatra kely dia io. Dia tifirina daholo ny fanomezana daholo, reto daholo ny olona ny sitraka an'izany. Fa neny Mordekay, tsisy famalitsoa teno eo. Mety ny valina tany iny, tsisy valo soa tany iny, toa adiny momba ny Mordekay, nanavitra ny mpanjaka, nefa dia niverina nakeo ambavadiny ray izy. Fa rehefa tonga ny fotoanany lanitra ny amin'ny Mordekay, dia nifongarin'Andriamanitra inihetsika nataony Mordekay teo ambavady iny. Tadidio tsara, maninona tsy zavatra fongarin'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ankehitriny. Jery eo ny lasanao, fenofelona, fankalana, fanenjehana, fitsaratsarana ny hafa. Mihaino tsara ve ianao e? Ny fanalahidy nahatonga ny Mordekay tafiditra tao andapa, voalohany indrindra, dia noho ny asa soa nataony teo ambavady, tsisy famalitsoa teny eo. Fa rehefa tonga ny fotoanan'Andriamanitra dia nifongarin'Andriamanitra. Ny fotoanan'Andriamanitra, tompoko lasy tompoko vavy, tsy misaraka amin'ny fanaova-tsoa izay nataonao. Averiko indray, ny fotoanan'Andriamanitra dia tsy misaraka amin'ny fanaova-tsoa. Halleluja! Halleluja! Andriamanitra mampiasa ny fanaova-tsoa nataonao, fiantranao, toetra tsara. Ajanoko iny, tsy andeha lavitra. Fa indreny fanarahana lamina. Rehefa ambavady ianao dia tonga amin'ilay fiteny milahatra dia misesy ohatra ny any am-piangonana. Jakoba 7:7-7 fa indreny avy any ambony dia mora lahatra. Aza manao tahaka ny Absalomo. Oka tsy ho latsaka amin'ny famaimaizana ianao. Eo ambavady no akana fanjakana, fa misy fotoanany. Arao ny lamina, maneke fahefana, maneke fitariana. Dia arao ny tompo amin'izany. Josefa dia natoky tao an-tranon'ny Potifara. Halleluja. Alohany amaranana dia teresaka aminao. Fantatrao ve io vavahady itiranao io? Be dia be ny karazana vavahady. Ny tsirairay avy amintsika rehetra dia samy mijoro eo amin'ny vavahadiny avokoa. Tia anontany ianao karazana ina ilay vavahady hijoroanao. Tsisy amintsika tsirairay avy zao ka tsy miditra eo amin'ny vavahady. Samy manana ny vavahadiny. Hafa ny vavahady idirako, hafa ny vavahady idiranao. Misy miditra amin'ny vavahadiny bara. Ny anaran'io vavahady io dia atao hoe bara tsy manavaka, bara tsy mialon-jafy. Misy miditra amin'ny vavahadiny disco. Ny anaran'io disco io dia fomba lehilahy manam-bola mampirafy. Samy manana ny vavahadiny. Zay mahatonga an' Jesosy teny, zano vavahady, zano vavahady nondry. Mihaino ve ianao e? Dia ilaza izy, nony any miditra ao, nony any miditra ao. Misy ny vavahadiny lanitra, misy vavahadiny elo. Malalaka ny lalana, malalaka ny vavahady, makany amin'ny fahaverezana, ka maro makany. Tery ny lala makany amin'ny fiaina, tery ny vavahady, vitsy ny mahita azy. Tiantanenao amin'ny tsoro azy ianao ankehitriny. Miankina amin'ny karaza fiainana irinao no vavahady idiranao. Aza mieritreritra andeha amin'ny lalana malalaka ianao, dia tonga any amin'ny fiainana, mandeha amin'ny vavahady malalaka ianao, any amin'ny tianao atao, tsy fehezina, andeha amin'ny fanao zao tontolo zao. Zaza tenena, samy manao zay tiany io. Dia mieritreritra fiainana ianao, mieritreritra fitahina ianao, mieritreritra voninahitra ianao. Tsy fantaro vavahadinina io idiranao io. Asan'ny apôstôly 7:2
ray aman-dreny ty lehilahy malemy ty nametraka azy teo amin'ny vavahady akaiky ny tempoly antsoina hoe tsara endrika. Terao ny tompo amin'izany. Mafimafy le alleluia. Misy anarana vavahady anankiray antsoina hoe tsara endrika. Halleluja. Ina le anarana vavahady idiranao io, ile idiranao ka fa nele malemy tsara endrika za makataka. Ny lanitra dia manana vavahady manokana. Zay minao zany tiako anao, alleluia izy. Ny elo dia manana vavahady manokana. Ny fiainana zay irinao azo dia samy manana vavahady zay afaka hitondranao makany ao ambadiky ny vavahady. Dia misy karazam-piainana miandry fito lay vavahady tokony hidiranao. Fantaro. Alleluia. Nahoana tsy tafiditra ao an-dafy ianao, lanitra eritreretinao, voninahitra ny eritreretinao, fanambinana ny eritreretinao, satria vavahady hafa no idiranao. Nahoana no tojo ilay anjara voatendry ho azy par ilay malemy, satria tena hain'ireo fianakaviany nametraka azy teo amin'ny vavahady antsoina hoe tsara endrika. Halleluja. Na inona teny fikasana omenanao, na inona visionao, na inona nofy no nofisinao, dia tadidio tsara fa mila vavahady ianao. Halleluja. Tenin'Andriamanitra dia milaza ho bolina toko 7:12 misy lalina ataon'ny olona fa mahitsy-kanjo lalana vary ho amin'ny fahafatesana no hafarany. Mijanona fantaro lay lalana masakatry ny elo dia iny ny zory dia hita fitsarana ho amin'ny fananareo nareo. Tena zava-dehibe ny fahalalanao meloha, ny vavahady idiranao. Ny vavahady eto mitondranao makany amin'ny fiainana, makany amin'ny Jesosy Kristy, ahitanao azy isan'andro. Halleluja. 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 Ny vavahady malalaka dia mampiditra anao amin'ny fandrika loza ary faravana ny hafarana. Maro maniry lampa, maniry fiadanan'Andriamanitra, dia hita ny voninahitr'Andriamanitra, nefa tsy manaiky hiditra eo amin'ny vavahady ety mihitsy. Tsy linana masina ny fiainana, tsy vonina hiditra eo amin'ny fifehezan-tena, fa ny kana-tena feno ho an'i Kristy. Tsy vita ny orakoraka, tsy vita ny orakoraka. Mitaky faloran-tena avy aminao. No hoe miditra eo vavahady ety, terena mihitsy ianao. Ny dikan'izany misy zavatra nerenanao gauche droite, maneho in'izany fahafoizan-tena, fanetretena, fanombona ny tena, fialana filanofo. Teo any an-danitra, teo tahina, tsy mahafoy ny fitsangatsangana, tsy mahafoy ny fisotroana, tsy mahafoy ny filibana. Ireo olona nahita ny anjara izay fanomanin'Andriamanitra azy, dia ireo olona nay nipetraka ary nay nifidy ny vavahady izay tiany idirana sy petrahany. Miantsara venao. Iza re nihiditra amin'ilay tena vavahady makao an-tanàna. Mba fantatrareo ve fa mijoro eo amin'ny vavahady anankiray ianao amin'ity maraina ity? Mba fantatrao ve fa ankehitriny ianao dia manana vavahady izay hijanonanao? Mba fantatrao ve fa ianao dia manana fahefana
isafidy ny karazana varavarana vavahady sy ametrahananao. Na dia malemy azy ianao, ilay malemy dia nampiny ray aman-dreniny ka nametraka azy eo vavahady tsara endrika. Nahoana ilay malemy ny sitrana? Nahoana ilay malemy nahita ny voninahitr'Andriamanitra? Nahoana ilay malemy nahazo fahagagana? Afaka mivavaka ho anao izay. Mba ho sitrana ianao. Afaka mivavaka ho an'ny fandraranao. Afaka mivavaka ho an'ny tokantranonao. Afaka mivavaka ho anao. Mba handraisanao famonjena, fiovana, ny mpitory-teninao. Ary maro aminareo liana amin'izany, zatra an'izany, eto am-bavaka. Mangetaeta entina am-bavaka. Fa nahoana ny sitrana ilay malemy? Satria nainy fito karazana vavahady tsara ametrahana azy ny fianakaviany. Aiza ny vavahady itsoroanao amin'ity maraina ity? Aiza ny vavahady hidiranao ankehitriny? Vavahadiny tsara endrika, vavahadiny tempoly io, vavahadiny tranon'Andriamanitra io. Terao ny tompo amin'izany. Marivo fa io lehilahy io ihany no teo. Halleluja! Halleluja! Rehefa tonga teo Petera sy John dia avy aviany izy. Rehefa tonga teo vavahadiny tsara endrika, ny olona nitany teo, tsy nahita olona hafa teo izy. Tsy teo Perety, tsy teo Josephine, fa ty malemy ty ihany nitany teo. Halleluja! Halleluja! Inoko fa na iza hitany Petera sy John teo, tena hitany voninahitr'Andriamanitra avokoa. Amena sa tsy amena? Halleluja! Fa ny sasany dia ny sasany teny amin'ny vavahadiny tsena, sasany teny amin'ny vadiny giara, sasany dia teny amin'ny vavahadiny mpanan-karena. Mba mandehana ao Analakely angenao hoe dia mahita mpangataka ianao Réunie des Puits, dia mahita mpangataka ianao ery amin'ny giara, dia mahita mpangataka ianao ery andohana Analakely, dia mahita mpangataka totobaton'Ambondrona. Misy varina be dia be, dia misy mpangataka eny. Fa ity lehilahy malemy ity teo am-bavahadiny tsara endrika. Misy olona eto eo am-bavahadiny tsara endrika no ahitany Jesosy azy amin'ity maraina ity. Halleluja! Vavahadiny tempoly, raha mba fantatrao tonga eto ianao, Jakova teniteny tsy hafa ity tian'Andriamanitra sy vavahadiny lanitra. Terao ny tompo amin'izany. Sarozy izy ny tsy mahalala. Be dia be ny mbola tsy mahalala. Tonga eto, variana fotsiny. Tonga eto, mandeha ara-fomba. Tonga eto, mandeha amin'ny fahazarana. Fa raha mba fantatra mo, ianao mipetraka eo ambony tabilio, eo am-bavahady ny lanitra ny misy anao. Eo am-bavahadiny lanitra misy anao. Eo am-bavahadiny lanitra misy anao. Eo am-bavahadiny lanitra misy anao frera. Eo am-bavahadiny lanitra misy anao sera. Eo am-bavahadiny lanitra mafimafy. Halleluja amin'izany. Halleluja! Tsy am-bavahadiny mpanan-karena tahaka nisy an'i Lazarosy. Lazarosy dia teo am-bavahadiny mpanan-karena. Zay navoan'i Lazarosy. Lazarosy lehilahy malemy ferena teo am-bavahadin'ilay mpanan-karena. Lioka toko faina ambinifolo andiny faharoapolo. Vakio rehefa tonga any an-tokantrano ianao, dia inona ny vokany? Miankina amin'ny vavahady misy anao. Ny alika ny ray ny lelaka ny feriny, ary nihinana zay latsaka avy amin'ny latabatry ny mpanan-karena. Zany ny fiainany, satria ary am-bavahadiny mpanan-karena mitonantonana. Fa ianao kosa eto an-tranon'Andriamanitra no misy anao ankehitriny. Tsy hafa ity fa tranon'Andriamanitra sy vavahadiny lanitra. Halleluja! Mitrakay ianao, mifalia ianao, mba fantatrao tonga eo amin'ny toerana tsara indrindra tsy misy toy izany eto ambony tany ianao. Halleluja! Lozanao matory tonga ty am-piangonana. Ny alavany toriteny no hitanao sy tsapanao. Fa ny tokony ho tsapanao manatrika eto Andriamanitra, eo am-bavahadiny lanitra, eo am-bavahadiny lanitra mba fantatrao misy anjala.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ny vavahady sy ny fetranao ary matamananao no amaritra ny fiainanao azonao iainana. Dia vavahady ny tsara endrika no ny fanenany ty malemy ity ireo irak'Andriamanitra voaositra dia ny apôstôlin Jesosy Kristy. Ifanena amin'ny olombositra eo vavahady ianao. Haleluya. Raha vavahady ny lanitra tena mihinanao fatranon'Andriamanitra ity. Misy fahendrena izay nampianaro Paoly, ampianaro ny olona hoy izy tamin'ny Timoty, ny fahendrena tokony iainana ao an-tranon'Andriamanitra. Dia raha nanitopy amin'izany ifanena amin'ny olombositra eo vavahady, eo amin'ilay vavahady ety anenao. Rehefa miditra eo vavahady ety ianao dia misy irak'Andriamanitra irana iona aminao atany atany. Iona amin'ireo olona avy tondrain'Andriamanitra ny hafa no anao ianao. Izay mino an'izany tiako anao menina mafy izy. Tsara endrika faminaniana sady io, fanambarana io, hovaina, hifanaraka amin'io ny fiainanao. Haleluya, haleluya. Vavahady, lalana, fampianarana, fitaizana. Inona zao no matamananao eto Amborimpotsiny? Misy tsy tamana eto satria manindrotsindrona eto. Vidio vavahady izay vidinao e. Vidio ny vavahady dia izay matamananao e. Fa raha izao sy ny akonako i Jesosy anompo an'i Jehovah izahay. Haleluya. Ny tena ray ara-panahy dia anome anao mihoatra noho ny mpaminany mpampianatra, pasteur. Mianao mihoatra izy. Ny zanaka tiako raisiko faisiko anariko. Mety ahita zavatra mihoatra ianao indraindray eto. Satria raha tena mijoro eo amin'ny vavahady ianao, Andriamanitra maniraka olona hitondra ny hafany aminao. Tsy afa-ty fatran'Andriamanitra sy vavahadiny lanitra onlazainy Jakoba teo no nisy azy. Tsy misaraka amin'ny tranon'Andriamanitra ny vavahadiny lanitra. Maro ny teo voata nefa tsy mazoto makany an-tranon'Andriamanitra izy, tsy mazoto mamonjy fivoriana. Raha mpanangan-tanana aminareo aho, iza mamonjy fivoriana lahady arivo, tsoatran'izao. Ianao aza mba manonofy ianao e. Dia resaka amin'ny olona tena matotra ny fanomponan'Andriamanitra dia mila fahamatorana. Haleluya. Tsy izay tianao atao mandehana ny vavahady malalaka. Raha tiandeha amin'izay tianao atao ianao, mandehana amin'izay tianao atao, fa aza terena Jesosy hitanao. Mandehana amin'izay tianao atao, toizy ny adalana, fitsangatsangana, fisotrotoka, fahamamona, ny adalana, fa aza terenao Jesosy apiditranao any an-danitra. Raha teo any an-danitra, midira eo amin'ny vavahady ety. Midira eo amin'ny vavahady ety. Haleluya, haleluya. Safa misy eo fiangonana tsy manova amin'ny vavahady ety. Asa manara ropata, safa misy na inona dia miamiemotra azy, miamangatsika ny fitiavany maro. Vavahady ety, toujours vavahady ety ihany. Tsy manova ny lalany Andriamanitra, tsy manova amin'ny prinsipany mihitsy izy. Midira eo amin'ny vavahady ety, dia eo na amin'ny Jesosy tsy ho ela ianao. Midira eo amin'ny vavahady ety, hitsenanao izy rehefa mitsangana eo antokona ambaravarany fahafatesana ianao. Haleluya, haleluya. Joro eo alohan'ny vavahady ianao ankehitriny. Niangavy ianao mba hitsangana amin'izao fotoana izao. Izao sy ianao ilay mitsangana eo am-bavahady ankehitriny. Izao naika an'izany tiako anao aleluya izy. Mafimafy le aleluya, mafimafy le aleluya. Izy reno afaka hiteny hoe tsy afa ity fatranon'Andriamanitra sy vavahadiny lanitra. Asandrato ny tananao akavana raha manaiky izany ianao. Haleluya. Na dia tsy mbola vita ara-dalàna aza ity trano ity, na dia mety hakalain'olona aza ity trano ity,
na betsaka azany manao vava fa tsy hanitsaka ity trano ity intsony no ny antony izay mahatafitoina azy izao sy anao kosa dia mbola hiteny hoe tsy hafa ity fa tranon'Andriamanitra sy vavahadin'ny lanitra. Halleluja! Tsy misaraka amin'ny vavahadin'ny lanitra ny tranon'Andriamanitra. Eto ny akaranao raha ho avy Jesosy Kristy, eto ny tahinanao. Halleluja! Koa raha tranon'Andriamanitra ity no vavahadiny ondry, dia Andriamanitra dia mitahtsika eto izy ny tokony atao, satria vavahadiny lanitra ity eo am-bavahady eo ny tokony angatahanao, napetraka teo mba hangataka izay mangataka nomena. Raha tena eo am-bavahady ianao amin'ity maraina ity, eo amin'ny vavahady tena tsara indrindra, vavahadiny lanitra, enikao ny fangatahanao amin'ity maraina ity. Iza no hivavaka ary, iza no hivavaka tonga eto, iza no hangataka tonga eto, iza no vonanety tena. Rehefa tsy mivavao tahaka ny zazakely, rehefa tsy manety tena tahaka ny zazakely isika, dia manomboka miavona menatra ny hangataka, tsy mivavaka raha tonga ty an-tranon'Andriamanitra. Fa amin'ity maraina ity, raha mbola tsabana eo am-bavahady ianao, mbola eo am-bavahady aloha ianao e, mbola eo am-bavahady ianao rahalahy, mivavao mangatady eo mena, tsy maintsy mitavandra ny Jesosy ianao. Efa nahita fangataka ve ianao? Jereo reny mpangataka eo am-bavahady reny tsy mety miala eo mihitsy izy, tsy mba misy ve? Ariary zato ihany efa tsy ninana tamin'ny maraina ne, hainy mihitsy tsy miala eo mihitsy izy, tavandra anao izy, mba mamindra fore. Raha mba toy izany koa nataonao, mbola eo am-bavahady a Tompo, tsy maninona hitarainao. Iza moa no antenaiko, ianao ny antenaiko, ianao no erika, ianao ny tanjaka, ianao ny masoandriko, ianao ny fitafiana ho aho. Eto ve zany olona zany? Misy olona avy eo am-bavahady, misy olona avy mitsatoka eo am-bavahady amin'ity maraina ity. Halleluja! Eo am-bavahadiny misy aho, eo am-bavahadiny lanitra misy anao, dondongy mangata, mitenena mihitsy mitady anao a Jesosy. Zay mitady no ahita, zay mitady no ahita, zay mitady no ahita. Lazainay foana hoe eto ny Tompo, manatika eto izy. Toy ny Salame efa tsy enjery maimbo fotsiny zany amin'ny sasany. Raha irony ihany mahatsapa amin'ny fanatian'Andriamanitra sy mahita, satria maro ny tsy mahatsapa eo am-bavahadiny lanitra ny misy azy. Fa reo am-bavahady ao amin'ity maraina ity, mitsatoka eto a Tompo, hitady anao aho. Tsy miala eto aho, tsy miala eto aho, tsy miala eto aho. Entiko anaty anao ny ranomasoko, entiko anaty anao ny fakiviko, entiko anaty anao ny olako. Ka eto ianao zany eny maimainanao tonga eto e. Mbola tianao ny Tompo, zany mahatonga anao eto. Misy alahelo any aminao any fa saika ity atsambainy devoly, tambe sara ny entany ianao tsy mahatraka intsony, tsy fantatra fa tonga eo am-baravarany lanitra ianao, tonga eo am-baravarany lanitra ianao ty maraina ity. Iala maina ve? Tsia, tsia, dodom teo faina mitadiava ty ahita. Halleluja! Halleluja! Ho atsika fino mialohan'ny haviany Jesosy, ho atsika fino manana tsara voatelo anao ny Tompo, ho atsika fino misy lova miandry anao, ho atsika fino miota aloha ny miseho androany nefa noman'Andriamanitra ho anao. Noho izany aza miala, aza mamigana ny hafa, aza manendrik'olona eo alohanao. Halleluja! Verena manetretena. Halleluja! Verena fankatiavana, aza miala, aza ty toerana. Halleluja! Halleluja! Izany nivavaka amin'ity maraina ity, izany mino fahitan'Andriamanitra izy, izany mino
Faufuai na isto ngeto barabara. Amsali marlo atuntuna. Faisai. Bialam ka na lo panomelka. Faram ti maray ti matutunin no. No fine no na chu fine no. Sipulatare no. Rats mamua no is mi bepa. Banana fumatuta itana de manta. Hallelujah. Bila kizi taray na tunga ito. Bila tanura itaray na tunga ito. Devita na wandafa Jesus. Iza malala rafiche no ito wandafa. Iza malala rafiche uftona. Isay, watena de manta wanau. Inatukne tono tomavati. Ese. Yung mavati missiono. Tumtsule vezan. Signor lareta tiana tumtsutaka no. Nyansel tunda notet. Ni vava kau. Atam numani. Arnangata ka nyanseli. Iro nyansel no. Itula na lafta nyanya kaki. Dari utuka yeto mavati jalimanto. Ansel tuka na yeto mavati. Anay fita ine no. Am timaray na iti. Hallelujah. Datot skele irawit si Madiso andimant. Ivava kaisik. Iti vava kamaray na iti. Non pisfiat traika lebion feina nao. Isa mirasani. Amnenara Jesus ni tenenaku. Iti maray na itin kiundala na wanau. Ti maray na itin ternera tur. Tikena ivavak. Hallelujah. Nasaina. Dovka imfitu. Chain raimande de vita. Chain de vita, chain de imfitu. Iti maray na itin falfit fara luanawe. Minasalwe no. Itaray na Jesus. Levantumania. Simanina bulay ferde tomafatin raya tutu. Kenonian fanatena nawa. Stana iti maray ti. Yaivava kaisikya. Yaivava kaunatitu. Mavatin sarayetkya. Ismiota nu peteras tonnet. Jesus Christi avian Nazareto. Ananga nana. Taita. Mino afa na isa tunge. Manasama kailay na wan Jesus enawe. Mino afa tenamilan Jesus enawe. Tenamilas. Iwa bafatisi. Yovatin bavatisi. Ano katan fu. Wanawa neyis. Bavati. Food. Ifara funa de manta waswana. Tenina mafina. Matuki. Yenitsima vitaka. Esa vivira de aqui sa vivir. Ikaw pala. Ikaw nila no. Marna siya swanka. Ilalat sorta. Anduan ya lua. Mula yung bavati na. Makata kafon. Yes, Suna. Apatolin. Insin.
Manini eo vavady a Jesosy eo vavady ao ty maraina ity. Mahita ao an-tapa. Jadiranao yakivina imunumuna jadiranao mafimafy samy mitaray jadiranao Shiva mitaka Eri terfika sani Esa vivir Marna siaswantka Akaino Sami mi favakari onatin safiotavonesan Asan ratuni fionao Mula yako mavadi a Jesosy Fin mula manjataka Rash kutumtsuasan Esa mimtaraina Yo mavadi lanjanao Yo tanyo mavadi sarayet Mantalni anjeli Mantalni apostol lant Mantalu etum fanamas Hey Tifetera Chichana mandal Angel mandal Fanamas na mitsun mandal Irakilanta mitsun mandal in mandal enawin Ratena Yomavadullat Atat samna ni manta missionau Bensinis Manjatade umena yenau Samin vavaka Samin fatk akfin masnau Yasanrat ni tananau Imtened Manaja tupo Itamavadul lantamisa Simanin na tupo Ula miut kau aketin Ula manakiut kau Ula funanet tena Ula eto mavat Stonasi Telena nakira yagatatu Opiwisai Benalai fanan favaka tupu Benalai fanan fanetena Benalai fanan binoanata Benalai fafnunana Yityo favates Gani favakau Kadiavni tavantung Okut sapanau Famistana ng kiaskanau Kimaraina iti Bebang fautanau Diyo amran Jesús sinifunau Ibeban feluna Ibeban fakalan Ibeban saracaran Okadifuenau Dei aino nawis Satanawa tupo Inauyay ni Vavakai Si fuentana na famavunso Nandaluma na suf na famare Adimanto Isyul la marto gayet Itando zuta itong mavati Zayang kimaray na ito Akatakan ranawa Jesus Itinayet ivelang Mavati zayang Biara kamrionat sa siyenata Manato na ito mavati zayang Panamasina na wala yung rano sarbiti Sa somatiwang ranaw isa ito Sa somatiwang ranaw Jesus Mafanay mitta Awang fafate watanana Anray Rufyay na na Avyam nawas nain
mahatonga anay Tompo olona matova fitahiny. Iny Jesosy tsika iny tsy ody somandraky izay mahatoky ny andriamanitsika eny tsy mametaka misy olona lehilahy sy vehivavy be mijoro eto ambavahady lanitra Jesosy amin'ity maraina ity. Napetraka ho eto izay. Aisinay ny fahendrena rehetra tokony ainana eto ambavahady. Iny Jesosy tsika iny. Lasa nabavy tiako ianao mba tena tsiaro mihitsy hoe eo ambavahadiny misy anao ankehitriny, eo ambavahadiny lanitra. Nametraka anao eto ambavahady izy. Toerana ivavahana, toerana ananana fahendrena, toerana nomanana anao amin'ny hoavinao. Iny Jesosy tsika iny tsy ody somandraky mahatoky ny andriamanitsika eny tsy mametaka. Engao nisy etonao okayakatra ny fitarainanao. Iny Jesosy tsika iny avy tsika atao feny Jesosy misy olona ao ambavahady ao, misy anao ao ambavahady ao. Halleluja! Misy olona mitomany tarainao ambavahady ao. Ho hita amin'ny Jesosy eny izao sy anao. Halleluja! Halleluja! Eo ambavahady eny ianao nankanan'Andriamanitra zay rehetra malemy rehetra. Halleluja! Halleluja! Anatao fanata sy ny ampafony fitahinitsika ataontsika lahira tsy nanenina. Noely talohan'ny farateo tsy nanenina raha nanariky azy, tsy nanenina raha nanaiky azy. Ivavaka isika mba tahitopo atsika tsirairay avy fanetanana ao atsika efa miakatra eo amin'ny 13 millions francs, 13 millions francs ny vola tafangony. Mbola efa misy ihany zay, efa misy ihany inona fa amin'izao farany volana izao dia tena ho feno. Amen mave. Alleluia. Manolotra fisaorana satria mety manaraka izao direkta izao ianareo raha lasa nabavy any Kanada any
voarainay ny vola izay nalefanareo tamin'iny herinandro iny a, ny fidianana Madria anaovana io grotte-na ambony io a, amin'ny volana septambra zao dia anomboka anamboatra an'io grotte-n'io a, koa dia tsy mahavaly fititoa zaza zay fa dia mivavaka ao anareo a, mba hitahiny tompo anareo sy ny ankonanareo ny fandraranareo rehetra any Dilambato any izay eto Amboripotsy. Asio maina mavetsika rehetra eto am-fiangonana, mafimafy le aleleo mba ho reny zareo any a. Dia raha marianay koa nareo any Frantsa any dia mba le faso le izy. Alleluia. Asio maina mafy be koa zay a. Dia ho anao sera, ho anao frera izay manaraka an'ity any Libany satria misy any Libany koa ny sasany misy any Dubai ihany koa ny sasany dia misy any Chine any koa manaraka eto. Mino an'izany ve nareo? Dia ampio ny fiangonan'Andriamanitra. Alleluia. Koa dia manentana re tompoko, manentana hoe akory zany hoe misy avy any Dilambato any anazy ny azy zany andrefa ny antsika hafa mihitsy. Samy ambavady daholo io. Alleluia. Tadiny fitahiny tompo manentana antsika, vitatsika amin'ny anaran'i Jesosy io. Ivavaka atsika mba hitahiny tompo anareo misaotra anao zay tompo raha tonga amin'ny fotoana ny fitahiny amin'ny alalan'ny fanomezana. Nangataka izay dia nomenao. Ary porofony zany tompo dia indreto mitondra ny fanomezana sy ampafolo ny fitahiny izay nomenao. Atolotra iampinoana araka ny teninao. Dia matoky izay tsy zatoetranao intsony izay fa ianao dia hitanay be dia be avy zatoeny ahafanay manohana trany zao asa zao ary tonononay amin'ny anaran'i Jesosy ny fahavitan'ny zao tranonao izao ao anatiny enim-bolana amin'ny ananovana izany vavaka izany misaotra tompo. Amen. Ataontsika tsara afotsika rehetra eo am-panaterana ny fanatitra ny hira tsy naneninao. Afaka tonga dia mandroso avy hatrany ianareo tao anatiny aizinao no natoninao. Mpanota ratsy sy tsy mendrika, hotsongainao navanao ao, fanasianao any atsarana. Avetsika ndray tao anatiny aizinao no natsoinao. Kanasionao ni atsaranao. Serena tsy nanenina miaramira. Satrani tsehatra
Siemutra Chicheri Sakana Famanana Malusi Panagasa Semanaritra Simane Chitena. Hallelujah. Antu Satan Siemutra Chicheri Sakana Famanana Malusi Panagasa Semanaritra Simane Chitena. Yana ng sarang na napafulamina. Sinanenya kanana jara na desetraya mabiasa hijana efamatuja anumeni tsara hijana nurusatra sarenilana. Haleluya. Filazana dito isono filazana watsika ni famangina zay nokasaina atao satria nisy ny faorina zay nanjoa ny fianakaviana pasteur Raherzan zay namoy ny zandriny dia mamafara zany dia atao amin'ny ariva zany ataony famangina. Manarak'izay ihany koa dia ny fivirintsika dia amin'ny roa folo akandro. Manarak'izany koa dia misy filazana toy izao ny mariazy ny rahalahy Menjanahary Ezra sy Raza Fiaramalala Irlanto dia atao eny amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy Ambohimangarova izay nokasaina natao teto noho ny fandaminana dia eny Ambohimangarova ny anaovana ny fanamasinana ny fanambadiana izy roa amin'ny asabotsy avy izao amin'ny 21 tolakandro noho izany dia ilazana isika rehetra izay efa nahazo fanasana tsy miova ny toerana fisakafoanana eny amin'ny espasy Andrarody Andakana. Manarak'izany filazana maty ny zokiny mamany faniry tamin'ny herinandro iny. Tsy haiko moa tia tsy haiko tsy mazava ilay filazana zay ngamba no filazana amintsika manentana antsika tsirairay avy ho amin'ny fanohanana ny tranon'Andriamanitra fa anomboka tsy ho ela ny fanaovana finitionistia noho ny toejara sy ny zava-misy dia tsy maintsy izana fitaina aingana dia aingana ny tranon'Andriamanitra. Haleluya. Izany dia anomboka amin'ny herinandro iny ny fanatanterahana an'izany koa manentana izahay tsy manery samy miezaka raha lasana bavy amin'ny tompo ahafahantsika manonitra mamerina ny volan'ny olona mba ahafahantsika manao an'iny grada iny ihany koa. Haleluya. Tainy tompany isika tsirairay avy manome fotoana anao indray zay ariva amin'ny roa itsangantsika amarana fotoana ary. Sotranao zay tompo raha mbola afaka nanompo anao tamin'ity maraina ity ianao merina ny olonao tavaveriny eto indray amin'ny roa amin'ny anarany naovako izany vavaka izany misaotra indrindra tompo. Miraro ny fahasoavan'ny tompo amintsika rehetra sika rehetra hiarana hoe amen. Ravatsika tompo.